Faritra hafa amle mametraka trace. Rap gasy afa samy miady tokoa, samy mitaky, tsy misy mifesaka, mainty milary vonona sy miezaka andalo tony rivotsena mata setro fanahy fivoara fanahy lalibaka. Rap gasy a rastarely faritra metraka diabenina ny tanjony azy ta voajerena mampivody andrina nefa sotoaviny tanàna atsinanana omeko fanajana mba ho tahaky ny tanàna fa rivotra ambany tany omeny ny tanàna pepe voajereka anao topety fipotsahany masoandro ny rivotra etange hardcore city et là c'est pas café ambony tanàna havanana sy avy pasipasy le mec bandiny tandem tsy misy mitresse loha mandalo mifaritra rehetra serasera dia penina no alefe sao ianao kaka le mpamisavy amin'ny trano voataka mariky ny satana miala fahazavana no mitoetra ena an-tanàna satria zay le sorona, satria le zay le sorona, satria le zay le sorona. Ya, ity misy fisainana mafana afa ty amy tanàna omena ny lasy mbola tsy mino fa fisainany tatsinana anaty say efa mampino fa tanjemo aloha fa ny fomba ny sareto mandeha aloha fa ny fiainanako io de fandalovana fa ny rap gasy eto an-tanàna io tsy lany io raha tsy ranino fa ny baikely eto an-tanàna efa maniry ohatran'ny anana hitonjaka laza fa tsy tady laza fa tanjemo fa ny fiainana io de fiainana fa ny tanànako efa samy malala fa mafana foana de tanjemo. Miomana, miomana, andao ivondrona iray efa mila fanajana ho any tsaselasy ay efa sorona le ay hoe mpifahiny efa fototra tafika tsinana io biby agonomty. Miomana, miomana, andao ivondrona iray efa mila fanajana ho any tsaselasy ay efa sorona le ay hoe mpifahiny efa fototra tafika tsinana io biby agonomty. Lavitra raha anaraka ny faladia mila miaritra fa lavitra nyty vo mahita mahafinaritra fantatra fa ny fiainana sarotra omany satroka ipisahan'ny masoandro ny atsinanana omany ny faladia amafisiny kitro ifaharana tazaky mangarangarana faratazana fiakarana mazana iry fasana ny levenandreo razana de taningazana may kila misy mila sy vilavila aleozy a irakitra ho kapila fa ny aty efa feno filafila ny tena tany de za izany tsy tompony efa firy ny lanitra atsoia hoe ditsiko ny setroka kofona sepotra talatala be tsy mitsoka fa misesitra tondra betabe manao mato miketrika rapy ambany tany manao mato mizesta manaraka rabe tsy mijanona hitoetra faravody lanitra ny lalako no fetra dinianiko avy sakatsakana rehetra vo mahazo fiolahana vo may misetrasetra avy any alavitra any koloara ambany tany vahiny sy mpandalo ndray androany tongany ianao azatomany fa mbola eona ihany boribory aneny tany nefa misy fiafarany avy any alavitra ody lavitra fa mela fatsiarovana amela dia tongotra amin'ny lalana andalovana za tsy isalovana tsy mila fiarovana miroso sy mitrakana de rehefa diranovana mandala sy mamaka sady tompondaka seka rap gasy hardcore no manjaka tsy tratran'ireo mpanenjika kanapy kakakaka fa maky no mikapa ny teniko mipaka misofinao ny vaka ry dadany zaka zay fazamaka raha toka tsy mazaka so maratra balarora ry MC Fataka, so maratra balarora ry MC Fataka. Miomana, miomana, andao ivondrona iray efa mila fanajana ho any tsaselasy ay efa sorona le ay hoe mpifahiny efa fototra tafika tsinana io biby agonomty. Miomana, miomana, andao ivondrona iray efa mila fanajana ho any tsaselasy ay efa sorona le ay hoe mpifahiny efa fototra tafika tsinana io biby agonomty anay ialan'olo fa ty anjanahary marina fa tsy afaka tsy arahana ariary hevitiny ataovy an-tsaina fa tsika ne mandalo mivondrona mahereza manoloana ny fahavalo manao mba ilalana za ho papa mialatriny amin'ny fihavanana za ho zoky tsy fantatra ny anao kambana pata kaza tositosika ny ondropoky. Avy lavitra ny lala fa ny fandalovako eto ny any ametrahako histoire, ametrahako tantara, ametrahako ny dimy sy fara ko ny rap gasy tsy maty tatanaty hardcore tatsinanana ny hira iraiko fa le kolotsaiko zay akoatran'izay tsy ilaiko tsy rarahiny ny taiko ametrahako sonia ametrahako dia paladia avy lavitra ny sendra nandalo ary apetrahako teny zao hoe vazivazy sy ny kalokalo. Mivasovaso sy mikalokalo fa mpandalo ianao de mpandalo aho. Basta.